De mazava be zany ny avaty aminay hoe mbola manamafy zahay fa mila fifidiana amin'ny 9 novembre mangarahara ekeny rehetra ary hitanareo ihany koa fa nanamafy ny communauté internationale fa mila fanajana lalam-panorenana zareo a mila fanajana ny lalana mifehantsika menakavy ao ny fifidiana ary ny gouvernement mba tsy mitanila maro aminay reto te hanafatra fitaovana avy any ivelany tsy avela maro aminay reto te hanao fampirezan-kevitra mialoha amin'ny fotoana ohatra ny ataon'ny sasany tsy avela ka zay zavatra mitanila zay zany a animba zavatra io zavatra io zany a ny tena ataontsika hoe ilaina ny fifampidiniana fifampiresahana atao ngamba fa efa somary complet vitanay zay a fa misy fifampidiniana sy fifampiresahana mbola atao amin'ny latsinainy sy talata dia irinay zany a manomboka amin'ny larobia zany a efa mahazo vaholana antsika.